voretsika mianakavy amin'izao fotoana izao. Nony falasana ny ray aman-dreny izay onatsika. Sotra no indrindra amin'ny rasany an-tany dia fiainako taloha. Aloha azava indrindra satria taloha an'izay iadisika tamin'ny tamin'ny fanjakana faransay ireny dia tsy teto moa ny tenako tamin'izany fotoana izany fa tany amin'ny faritanin'ny Malagasy izany hoe ao Sasanaka izany. Ka tao anatin'ny kana azo any tao amin'ny tazonanay tao Lazare. Dia be ao mbany sasany hoe sika le resy sy manana anarana dia iny moko anazy be herina ny ampisin'iny tonga ilay plaky aluminium nasina numéro nasiany numéro fa jusqu'à 10,000 miampy amin'zareo avy any Diego dia ny ahy zany numéro 271 ny numéro.